Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 5 janoary 4 amin'ny ora maraina hatramin'ny zoma 9 janoary 4 amin'ny 9 maraina. Ho mafy hatrany ny fitsokan-drivotra amin'ny morontsiraka Menabe sy Atsimo andrefana hatramin'ny alakamisy ho avy izao, ko mbola mampiatra ny filazana fampitandremana amin'ny loko mena amin'ny hamafin'ny-drivotra ny morontsiraka eo anelanelan'ny Morondava sy Ampanihy. Etsy andanin'izay ihany koa mbola hisy ny alondrano mampidi-doza amin'ny morontsiraka avaratra andrefana sy atsimo andrefana hatramin'ny alakamisy ho avy izao. Ho sarotra araka izany ny fifamoivoizana an-dranomasina ary mety hisy ny faharendrehana an-dranomasina. Filazana amin'ny loko maitso amin'ny havon'ny alondrano avy hatrany ny morontsiraka eo anelanelan'ny Analalava sy Antsiranana. Mavo kosa ao amin'ny morontsiraka eo anelanelan'ny Toliara sy Morombe. Samy manaraka ny toromarika eo meny manam-pahefana isa-tokony. Ho amin'ny morontsiraka Atsinanana, hisy ny tafiotra ary herin'ny ranomasina rehefa natoram-baratra. Tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy dia hanoram-baratra. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra any avaratra Sambavaka ho 7 kilometatra isan'ora, hatratra 5 kilometatra isan'ora indraindray, ary iovaova kosa ny ankafaka ho 7 kilometatra isan'ora. Anonjabena herin'ny ranomasina ary ny havon'ny onja 2.7 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia holalovana orana tandrifin-drahona. Ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 7 kilometatra isan'ora. Anonjabena herin'ny ranomasina ary ny havon'ny onja 2.3 metatra. Mahanoro hatrany Tolaniaro dia andrahona mahalana mety arahana orana tandrifin-drahona any amin'ny tapany atsimo. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 7 kilometatra isan'ora. Anonjaben'ny ranomasina hery indraindray ary ny havon'ny onja kosa 2.3 metatra, hisy ny alondrano avy any atsimo atsinanana. Tolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 7 kilometatra isan'ora. Anonjabena herin'ny ranomasina ary ny havon'ny onja 2.7 metatra, hisy ny alondrano avy any atsimo atsinanana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana na atsimo ny rivotra ka ho 7 kilometatra isan'ora. Anonjabena herin'ny ranomasina ary ny havon'ny onja 2.3 metatra. Ho an'ny tanjona Akabo hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 7 kilometatra isan'ora. Anonjaben'ny ranomasina ahery indraindray ary ny havon'ny onja 2.4 hatramin'ny 2.3 metatra ary hatratra 3 metatra manakaiky ny Morombe. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia hanoram-baratra. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 7 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana ka ho 12 kilometatra isan'ora kosa ny tolakandro, hatratra 15 kilometatra isan'ora indraindray ao anaty oram-baratra. Anonjaben'ny ranomasina ahery indraindray ny amin'ny tapany avaratra. Havon'ny onja manodidina ny 2.9 metatra, hatratra 3 metatra indraindray manakaiky ny Analalava. Hisy kosa ny alondrano avy any andrefana. Ho any Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hanoram-baratra matevina. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 7 kilometatra isan'ora, hatratra 15 kilometatra isan'ora indraindray any anaty oram-baratra. Anonjabena herin'ny ranomasina ary ny havon'ny onja 2.3 metatra, hisy ny alondrano avy any andrefana. Fampitandremana momba ny alondrano. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko maitso, 2-5 andro mialohan'ny hatongavan'ny alondrano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza mandrika lavitra mihoatra ny 2 andro intsony. Fantary ny fotoana isehoan'ny alondrano ka dio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mavo, 2-2 andro mialohan'ny hatongavan'ny alondrano vaventy. Aza mandrika lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akara amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Miala amin'ny morontsiraka ny mpanjony sy ny mpitsangatsangana. Ho an'ny fampitandremana amin'ny loko mena, efa voakasika ny alondrano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza mandrika intsony, hajanony ny fifamoivoizana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Mialo lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, eno tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro manodidina anao, ary ao ny toromarika omeny tompona andraikitra eny an-toerana.